Manao anareo. Safady kely nge vita fotsiny e. Safady. Ono a? Salama, salama. Ono, sao dia mba afaka manampy kely na vetivety fotsiny nareo? Inona ilay azo anampiana anao? Ka hitanao mantsy reny raha to dia tsorina zany hoe tapaka ny rano an-trano e. Dia ny olana tsy zany nefa tsy maintsy atao, dia na dia mivoaka nefa zany tsy maintsy manao douche aloha andehanako makany am-piasana. Aiza nahitana douche? Ah, tiako tena efa nahazo teo dia nentiko daholo ihany ny fitaovana aloha. Tsy efa nahazo rano tato amin'zareo tato ambadika, dia hoe tsy afaka anaovana douche amin'zareo ohatra izy fa any ivelany, fa amenay rano ianao. Dia nahazo rano aho, dia saika raha kely eto dia raha tiako tsy hoe inona fa mampaninona ve zany? Ah, tiako tena hoe mba ianao lehilahy. Eny e, fa mba hoe mba afaka tazominareo va fotsiny ty, dia mba hoe mba takotako, mba hoe za moa ve dia hiboridana be fa mba takotaka. Ah, tsy ela ka. Zay mbola maimay. Efa niezaka nitady ihany aho fa tsy nahita, fa hoe mba ety mba zao coin coin kely, dia vetivety fotsiny ane. Za koa rehefa manao douche kely. Ah, azafady, azafady. Alao eto, alao eto, azafady. Azafady. Dia azafady, to dia mba ato ianao azafady ray. Anankiray. Dia zaho, dia mba velaro kely azafady. Asa hoe somary velaro, alao henjana tsara. Dia ambonimbony kokoa angamba. Zao. Zao. Ie. Dia mba tsy mitsikily e, mba tsy mitsikily kely. Azafady. Vetivety fotsiny e. Ada. Azafady. Sao dia azafady, sao dia mba afaka tazominao ty aloha. Ela be ah. Ie. Afaka sao misy afaka mitazona kely. Azafady. Vetivety fa. Tsy mety. Ay, ok, vetivety fa kely sisa e, kely. Ty kosa dia mahandro. Ha? Zay fa oay. Le serviette nefa nampiasaina roa vavy ato, nefa za tokony efa hafa kely. Dia ahoana hoe nefa za mbola miboridana. Ao amin'ny akanjo. Ah, tsy mety raha fafana amin'ny akanjo e. Tazo vetivety fotsiny fa aleo aloha. Vetivety fotsiny. Tsy mety, za tsy maintsy mifafa loha amin'le lena le akanjo, vetivety fotsiny. Allô? Ah, io e, azafady, mba natery serviette kely eto amin'ny sampanana eto aho fa nahita rano tato amin'ny rihana tato, dia manaroatra kely ny sasa aty ivelany e. Zay serviette anao aloha mba eo eto aty fa tsy za any anahy efa miasa ato. Vetivety fotsiny zao dia zao haingana. Ah, ok. Vetivety fotsiny e, vetivety fotsiny aloha. Ela be koa ikala. Fa mbola lavitra be ty ihany zany nareo mipetraka. Zay lavitra be mipetraka. Nakory ty ataonareo ty? Ty amainy dia atero aminareo rehefa vita. Ao fa teriko rehefa vita. Tonga mba afaka ahodina kely le aoriana. Tonga dia madio e. Mety e? Mety tsara zao. Misaotra. Misaotra aloha fa mba navonjy kely nareo ty satroka. Mankasitraka tompoko. Ya. Rahampitso indray ianao mandro ao. Rahampitso indray aho eto raha anaka.